Fifaliana hatrany, tompokolahy sy tompovavy, no anoloranay ny fiarahabana amin'izao takariva izao amin'ny fanaranao tsy tapaka ny fandaharana Météo. Raha ny sary azontsika amin'ny zanabolana dia mitohy hatrany ny fisian'ity andian-drahona ity ato atsinanan'i Madagasikara no ilay antsointsika hoe front. Vokatr'izay dia hitohy hatrany izany ny hafanana saiky manerana an'i Madagasikara. Fa raha hidirantsika amin'ny antsipiriany ny toetr'andro ho an'ny rahampitso maraina dia hitantsika andian-drahona aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Ety amin'ny atitan'i Madagasikara kosa dia andian-javona no hitantsika vao maraina fa après ny andian-javona izany dia hibaliaka tanteraka ny masoandro. Raha ny vao vinavina ho an'ny rahampitso hariva indray kosa dia hitantsika orana tandrifindrahona malefaka aty amin'ny faritr'i Melaky fa amin'ny faritra sisa izany dia hibaliaka tanteraka ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina ho any ambany indrindra ho an'ny rahampitso dia 6 degré no hitantsika any amin'ny faritr'i Vakinankaratra any fa eo amin'ny 14 eo ny aty amin'ny ampovoantany, manodidina ny 16 ka hatramin'ny 24 ny morontsirak'i Madagasikara. Raha ny maripana vao vinavina ao ambony indrindra kosa dia 34 degré no ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Maevatanàna aty fa eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 30 degré eo ny aty amin'ny faritry ny ampovoantany. Raha hivoaka amin'ireo tanàna na nosy ivelan'i Madagasikara ianao dia hanorana tandrifindrahona any Paris sy Bangkok, hanorana malefaka kosa any Nairobi, andrahona ny andro any Johannesburg ary hifandimby-drahona sy ny masoandro Milan sy Maurice ary Seychelles, hibaliaka tanteraka moa masoandro any Comores sy La Réunion. Dia toy izay sy toy izay indray tompokolahy sy tompovavy no azo naroso tamin'ity hariva ity fa mirary soa anao ary manaratsy tapaka ny fandaharana Météo. Veloma tompoko.